tafaraka aminao indray tompoky lasy tompoky vavy atao anatin'izao fandarana alaleno izao. Fandarana manokana izay novokariny sampana fahampalalam-baovao ny Cool TV. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny fahavaratra isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tondradrano, fiotsahan'ny tany, lalana tapaka, fahasimban'ny fambolena, ireo matetika ny tranga fahita rehefa fahavaratra tahaka izao. Samy manana ny fiomanany, malona io vanim-potoana io no isany ambaratongany. Manomboka ny anivon'ny vahoaka tsirairay, ny anivon'ny fokontany sy ny komina, eo ihany koa ireo rafitra sy tompon'andraikitra amin'ny fiatrehana ny fahavaratra. Ny antsipiriany amin'izay no entina aminao ato anatin'izao fandarana izao. Manasanao ampanajana ary anaraka izany hatramin'ny farany. Isan'ny misedra olana amin'ny tondradrano ny eto Antananarivo rehefa tonga ny fahavaratra. Ny boribory tany voalohany sy ny fahaefatra matetika no lasibatra io tranga io. Antony, eo ambony lemaka no miorina ny ankamaroan'ireo trano fonenana ao amin'ireo boribory tany ireo. Toy ny eo Andavamamba, 67 hektara, Anosy, Ampifilo, Andotapenaka. Tsy mifanaraka amin'ny drafi-panazarina ny zava-misy amin'ny fanorenana eny amin'ireny faritra ireny. Lany ilay faritra azo amin'ireny teny amin'ny faritra avo, nametra lamina fanajariana nataon'ny mpanjaka taloha atsika Trinaponimerina sy Radama voalohany nisy ny tena nanajary Antananarivo. Dia ilay lemako be tsy mitatatra ho izay ny tokony natao navadika ho tanimbary. Lemaka io dia nanaovantsika diga kandalin'andriantany ahafahana mitantana ny rano amin'ireo tanimbary ireo no navadika antsika tanàna amin'izao fotoana izao. Nefa tsy nisy fanajariana mialoha. Dia na dia resantsika hoe faritra Anosy, Ampifilo, 67 tanaty lemaka be tsy mitatatra. Mba nisina fanajariana re fanotofana re amin'izao fotoana izao noho n'ilay olana amin'izay fiteny hoe plaine Antananarivo izay lemaka Antananarivo izay dia misedra olana koa. Ny ambiny moa zany dia nanaovana toeram-ponenana tsisy fanajariana. Dia izay ny tena olana Antananarivo eo amin'ny 6 eo amponina Antananarivo zany dia mipetraka eo anatin'ny lemaka ivany be tsy mitatatra. Tsika hoe le bakarité moa resantsika zany Antananarivo. Dia tsy olona mipetraka ihany fa na orinasa raha misy tafiditra ao anatiny ireny toeran'ireny. Dia izay no olana ngezabe Antananarivo le fitomboniponina be loatra. Dia le tsy fisiny toerana mitarana ny tanàna atao anatiny. Vokatrizay teo zavatra izay, miova ny fizotrin'ny andavanandrom-piainan'ny mponina rehefa vanim-potoana fahavaratra tahaka izao. Ho an'ireo mponina ao amin'ny fokotany Andotapenaka voalohany manokana, misedra fahasahiranana izy ireo rehefa tonga ny fahavaratra. Raha ny fanadihadiana natao anefa, efa nisy antso avy nataon'izy ireo saingy tsy mbola nahitambokana izany hatreto. Ty aminay aloha raha tonga fotoam-pahavaratra tena izay zao tsy nanao fa tafakatariny mihitsy ny rano tena rano be mihitsy rehefa anina mijaly be izay ety. Tena sahirana mihitsy rehefa tonga ny fahavaratra. Zao aloha izao mbola tsy anina dia mbola hitanareo mbola maina mbola afaka manitsy tambary eny ny olona mandeha hoe mivezivezy miantsena maka mpianatra milalao ny ankizy. Fa rehefa tonga le rano dia efa tsy hevitra mihitsy. Efa nisy ve fanaranareo tompon'andraikitra manoloana an'izay zavatra izay? Tsy na misy arany tsy dia taitra an'izay le tompon'andraikitra. Ty tsisy makafaky an'izany fa raha ry amin'ny bakanjordira ry amin'ny CDR ihany zao misy pakafaky dia le ry atsinanany. Fa ny ety aminay tsisy efakapaky fa tonga dia samy manary eny izay anariany eny fotsiny. Izay le izy. Kanala ihany moa tena olana aminay ety ny kanala. Mba hoe sokafana zany mba andanana satria efa ohatrany tietsina daholo zao le tatatra amin'ny party aminay amin'iny dia le rano nefa tsisy voahana dia mba izay zany mba hanairana mpitondra fandrakana hoe mba hanokatra an'le tatatra izay mba etaetako satria izay manana zoko malemy izy mivady samy mitondra tehany dia lasa mijaly be izy mivady amin'le rano hito moa zany izay eto amin'ity party ity dia lasa mijaly be izy mivady mitondra an'le tehany. Tena mitaitaina mihitsy satria tamin'ny viana zao hita gazety dia hoe efatra na telo no tafiditra eto ananina mahery be eto Antananarivo Madagasikara zany le cyclone. Dia izay no zany efa mba miomana hoe hiomana inona moa fa dia miandry n'izay anina any eo fa tsindry tafo fotsiny ny amboambarina. Isan'ny olana goavana eto andrenivohitra ihany koa ny fitobian'ny fako sy ny fanariana fako etsy sy eroa. Fihetsika izay miteraka voka-dratsy rehefa fahavaratra tahaka izao. Ny fako sy ny loto no isan'ny manentsina ny lakan-drano ka miteraka tondran-drano rehefa tonga ny ilotsakorana. Ny fiparitahan'ny fako ihany koa no miteraka aretina ho an'ny mponina. Raha ho an'ny eto andrenivohitra manokana, ny Samva no isan'ny tompon'andraikitra voalohany amin'izay fanangonana fako izay. Tsy nisy tompon'andraikitra afaka nandray anay tao amin'ity sampandraraha ity nandritra ny fanadihadiana natao teny fotony.
tokony ho samy ho tompon'andraikitra nefa ny tsirairay manoloana ny fitandroana ny fahadiovana ahafahana mitandro ny fahasalaman'ny rehetra sy mba hisorohana ny tondradrano. Fanaripako amin'ny tantananako zany tsy andraikitra tsy andraikitra ny apipa. Ny apipa zany manadio ny lakan-drano hitondra ny rano makeny amin'ny station de pompage fanazanajana tsy hoe hodi tsy hita rele fako eny any reny fa raha ohatra zao hitatsika io dia hita mihitsy fa le olona zay manao fananina tsy manary fako any amin'ny dabapako fa io na akaiky ny tanàna dia eo nariny le izy dia fantatrareo mivoaka fa mibaritaka ny anaty lakan-drano mibaritaka amin'ny tanàna sasany dia reny le tonga le mety fivin'ny fototra aretina amin'ny baritaka fa ny tena tsy araka dia le olona manary fako any anaty kanal tena mahavariana raha vo orana voalohany ka betsaka le densité ana orana tonga dia difotra ny kanal. Misy bika, misy rehefa fotoanana le jiremo de garabany any anaty kanal dia tsy hita hoe le fitaizana mihitsy ve no ambany be sa tena hoe tsy mirarahan'le olona mpandio dia efa miomana amin'izay foana moa ny commune dia reny koa zany ny anisan'ny hoe ao zao dia be da be ndray manary sachet amin'izao dia manahirana fa dia mezaka mandio izy tratra. Tadio tsara fa ny loto zeny amin'ny fokotaniny zany no manetsina ny lakan-drano any amin'ny fokotany tsirairay ihany rehefa tsy tsesina ny lakan-drano dia tsy afaka mandeha ny rano dia lasa miakatra any amin'ny trano fonenana ny rano maloto zany ary raha tsika mafantatra amin'izay hoe raha rano maloto zany ny tonga any amin'ny trano fonenana dia inona ny vokatra zany tsy inona vokatra zany fa aretina ary aretina ary raha malala ny fahantrano vahoaka amin'izao fa raha aretina mafimafy koa dia mety hitraikana fahafatesana azy ka zay zany no ataony ny fokotany zany zay laminasan'ny arrondissement any amin'ny momba ny resaka fanitanana amin'ny fanadioan'izay. Amin'izao fotoana izao efa samy homana n'izay fotoam-pahavaratra izay na ny eny anivon'ny commune na ny eny anivon'ny fokotany maro isan-karazany eny. Ho an'ireo commune ivelana Antananarivo renivohitra nanaovana fanadiadiana ny fambolena no tena lasibatra rehefa be loatra ny rotsakorana. Ho an'ny commune Masindray ohatra ny fanamboarana ireo lakan-drano sy fefilo no isan'ny masoana mialohan'ny hatrehana ny fahavaratra. Navesatra ny fahavoazana tao aorian'ny nandalovan'ny rivo-doza enao farany teo. Efa vonina amin'ity fiatrehana ity fahavaratra ho avy ity ny eny anivon'ny commune amin'izao fotoana izao. Tsy ahina intsony araka izany ny tondradrano ao amin'ity commune ity. Ya marina tokoa zany satria ny rivo-doza tamin'ny fotoana ny nao dia anisan'ny nanapotika be da be ny commune Masindray ary taoriana reny koa dia ahafahana mandray fepetra amin'ny ho avy ka raha ny eto amin'ny commune dia ny 700 isanjato ny asa atao dia rovana amin'izay mety sy ny trabona sy ny tondradrano zay. Ny trabona angamba no azoko lazaina fa tsisy tsony amin'ity taona ity zany hoe tsy ilaina tsony angamba mibenzersay zany dia Masindray fa ny tondradrano zay mety manimba amin'ny fambolena zay no mety ilana masomboly amin'ny ankapobeny. Ny olana fotsiny misy an'le fefilo zay ivovoka izay arahana amin'ny ambonamboly zay matetika misy mamaky ny any amin'ny ilany mamaky ny aty rehefa tsy ampy ny rano rehefa be loatra ny rano dia vaky ao fotsiny sisa no ezahana ho atao hodiniana teknika mafimafy ngamba dia amin'ny herintaona angamba zay dia hiasa tanteraka amin'ny fefilohan'ny vovoka eo. Tsony hoe famatsimboly fa fanampiana angamba nataon'ny mpiara-mombonantoka zany hoe ny ainga atao tamin'ny commune ihany fatarina daholo zany ny zavatra niseho ohatra hoe ny trano mahazo ny trano malemy manamorona ny ekipa dia efa nahazo consigne daholo hoe mafisy ny trano manampy an'izany ny commune ny fanaovana ny le zavatra ny tany saiko teo dia ny commune no cofinancement fiteny azy zany hoe ny commune manao dia misy ny mpiara-mombonantoka manampy ao anatin'le izy. Ankoatra izany misy ihany koa ny fanamboarana tetezana izay mampitohy an'ny Masindray
amin'ny tanàna iray mifanilaminy. Io tanàna io izay dibo-drano rehefa fitaom-pahavaratra. Le tondraka ny rano dia tsy tafavokana zareo fa vedetina naterana sakafo io. Dia misy tabaka be moa tatsy dia nasiana pont. Dia afaka mivoaka zany zareo tena hoe mamaty ny tenany misy an'ity lalany ity. Io tonga dia rano be manko. Dia io ny hitanao io tampony io dia ty rano. Dia aty zany bassin secondaire mba tsy hatondraka ny Tananarivo tazomina aty aloha le rano. Dia tena hidivana mafy amin'izay manomboka zao. Zareo manototra any dia izay miafy. Zay ke tsy afaka manototra satria tondraka Tananarivo raha votatofany ty. Zone de rétention fiteny anazy. Dia mijanona eto aloha le rano. Rehefa miainany any zay vao vahana tsikelikely makany. Ho an'ny commune Fianararivo kosa, ny volana martsa lasa teo no efa nahitana fahasimbana ny fifiloha iray lehibe ao Malaza. Fifiloha izay anisan'ny ahafahana miaro ireo fambolena eny amin'ny manodidina. Amin'izao fotoana izao, efa andalam-panamboarana sy fanarenana io fifiloha io ny eo anivon'ny commune. Tena olana aminay aty zany dia raha vao tsy vitanay ity fifiloha ity dia tena tsy mihinam-bary zay. Vary zao no tena atoko. Reny zao fa miteraka ny orana tsy hisy ny fifiloha tsy vita. Zay zao no tena problème. Pera raisinay aloha zao dia manatanteraka zao ny fokon'olona sy ny commune sy ny fanjakana. Fanjakana amin'izao manampinampy fotsiny. Ataony Ambanimasintsita zay ety ambanivohitra kely ety. Dia zay zao no tena olana aminay. Ty zay aloha zao mihino sy manantena zay fa ihinam-bary ihany ny vahoaka madinika ety amin'izao satria fa tena miasa zay ty. Tena ohatran'ny maivana be ilay fanjakana amin'izao tena mihenoheno mihitsy izy zao fa tena tsy manampy anay mihitsy Zao joko tapo tazamasy zao commune ny atoka an'izao. Commune resaka commune sy fokon'olona zany ty aloha zao fa tsy aiza fanampian'ny fanjakana rehefa miasa zay vao anampy izy namanao hoe. Hatreto aloha araka izany, mbola niezaka avy amin'ny commune sy ny fokon'olona no entina miomana ho an'ny fiatrehana ny fahavaratra. Ny fanombohan'ny fahavaratra teo zao dia ho nisy moa risika nahazo anay. Misy ny ohatra io rano io satria mbola tsy nanomboka ny asa. Dia hitanareo zany reo fefy natao reo gony marobe izay nampiasaina sy boiron nampiasain'ny fokon'olona teo nanohanana ny rano ary efa mihoatra izy io dia efa saika maty daholo reo vary ao akaiky manodidina azy reo. Rehefa moa ny aina ihany iny rano iny dia via mba nisy velona ihany le vary ary ny akamaroany moa velona. Dia ny risika zany raha ohatra tsy vita teo io tsy vita io dia ireo fambolena hitantsika eo milina 400 hectares izay eto amin'ny commune Fianararivo sy hatrany Ampangabe, commune Ampangabe, commune Fiadanana dia anisan'ny tototra eo avokoa. Difotra ny rano daholo zany ireo vary efa miteraka hitantsika ireo. Isan'ny misedra fahasahiranana amin'izay fahavakisan'ny fifiloha saika isan-taona ny ao amin'ny commune Alakamisy Anatyvato. 420 kilometatra miala ny renivohitra Antsirabe, vokatry io tranga io, tondraka ny rano ary simba ihany koa ny fambolena. Ao amin'io commune Alakamisy Anatyvato io dia misy renirano izay mamatsy commune maromaro. Misy falaisana amin'ny commune maromaro zany izay vaky isan-taona ny fifiloha amin'io. Ary izay indrindra no antony tediavana hevitra satria manodididina ny 70 sy 200 ny tanimbary tondrahan'io renirano io izay vaky matetika ao izy dia nanao hiezaka sy lamina manokana mihitsy ny commune miantso mpiara-monina miantso ny zanakam-pielezana misy atao hoe tamma avy eo amin'io faritra atsimo amin'ny commune io zany hoe taranaka anjanam-paramiray izay fametanana amin'ny fampandrosoana ny commune dia anisany tanjona anankiray lehibe ny fanarenana io fifiloha ary isaorana amin'ny fokon'olona izay efa nandray tanana izay azona atao tanana zany efa vita fa ao ihany koa izay hoe tsy maintsy ilaina vola sy maso ohatran'izany dia eo indrindra ny CLD amin'izao zany natokana hikarakarana izay fifiloha izay. Ankoatra ny fifiloha, mbola olana ihany koa ny fanadiovana ny lakan-drano ao amin'ity commune ity. Efa antaonany maro no tsy nisy fanadiovana ny lakan-drano. Fanadiovana izay ahafahana misoroka ny tondra-drano. Voalohany izay raha jerevina ankapobeny noho izay fiforoana izay tanàna izay sy mifipetraka ireo mifandray koa amin'ireo ony anankitelo tatsika hoe Itiopa dia misy saony avy ery atsimo
eo amakivaky miditra teny zato hitatsika iny dia mivoaka makany ampitatafika fa avy any ambato fotsy any dia ny atao varatra lay imamo isabotsy namena le vaky lava matetika eo reo ony anankitelo reo zany mandrafitra ny Tananarivo indray raha resaka rano resantsika hoe amarendrano azy dia eo amin'ny lafiny fanadiovana indray dia lay canal Andriatany izay naorina mialoha zany tamin'izany fotoana zany mety mitantanana an'ireo tanimbary reo no mivadika canal fanangonana rano maloto amin'izao hatramin'izay zay no asan'izay dia manampy azy eo tamin'ny andrenana 67 hectares no misy an'ilay canal C3 izay miainga avy eo ataontsika Tanosy-Be dia mandavandavamambo 67 iny akasina dia makany Ambodimity reo canal fanangonana rano maloto reo dia miaraka miditra Andriatany sy lay C3 mitambatra dia mitambatra koa mifanakaiky amin'ilay imamba avy eny ambony dia tsisy lalana ivoahany fa tsy lalana tokana dia manakaiky ny tiopa any ambany dia miara miditra anatin'ny tiopa rehefa riambany indrindra dia any Farantsana zany ny afarana dia izay ny olana Antananarivo zany amin'ny lafiny tondradrano zany misy lafiny roa ny olana voalohany dia lay tondradrano vokatry ny orana tsotra sy le fivoahan-drano maloto zany hoe olana tondradrano ateraky ny fahasarotana na amin'ny fitarihan-drano maloto eto Antananarivo assainissement zany amin'ny faritra Ivo ambany dia ambany ny tany panty moa zany ny plaine io satria marin-drano lay plaine dia sarotra ny mamoaka rano raha izay ny teknôlôjia napetraka zany amin'izao fotoana izao dia mbola teknika hoe mikorina araky ny aviny fotsiny le rano makany ambany zay voahelingelina le canal anankiroa Andriatany sy atoa resako teo satria akoatra amin'le hoe mahakely azy dia resantsika koa le fanariana fako ataon'le mponina mipetraka manodidina zay alefa ao anatiny dia iva dia iva zany lay pointy andanan'io rano dia mazava ho azy tsy tafiditra intsony rano maloto sy tokony hiditra dia miteraka an'ireny hoe tsetsina avy hatrany ny canal mijanona any amin'ny quartier manodidina zany lay rano amin'izay fotoana izay na dia misy ary fantsona canaux secondaire ny fitenina azy miditra ao anatiny dia tsy tafiditra zany le rano io zany dia olana efatra zay nisy teto Antananarivo canal Andriatany hitanareo fa 2015 zao ny curé-ntsika farany nandahina vola amina miliara be zany dia resy ataona ve tsika dia amerina an'izay foana zay zany lay olana Antananarivo amin'ny karitra ny faritra Ivo toy izay ihany koa ny olana sedrain'ireo mponina eny amin'ny faritra Ivo rehefa vanim-potoana fahavaratra tahaka izao tsy voadio ara-dalàna ny lakan-drano efa antitra ihany koa ireo fotodrafitra sampiasaina amin'izao fotoana izao vokany tsy voafia ny fiakaran'ny rano eny amin'ireny faritra ireny ny fimanana mitondra-drano aloha raha ny aty anaty tanàna koa dia ny ana andavataona no manao curage ny any anaty tanàna zany zay tena iny no tena hoe irereanay hoe mavety izay manao an'izay fa ny tena olana dia reto fotodrafitrasa amin'ny arabe reto zay tsy vita curage mihitsy reo satria ny antony le izy any ambanin'ny tany any ambany arabe any dia gara fotsiny voacuré isaky mandeha fa nde nelanelany tsy voacuré mihitsy dia ireny tena hitadiavako hevitra angatahako angatahako fanampiana zany ny hiezaka amin'ny ino zany fanadiovana faobe mihitsy ny canal eto Antananarivo zareo satria mbola tsotratra mihitsy mifanovana n'le fotodrafitrasa raha hiatrehana ny orana amin'izao fotoana zany raha niteka tokony izy moa zany tokony efa mikitika rateraka mihitsy zany fotodrafitrasa mihitsy zany ny fanjakana efa mandrava dia manavao mihitsy satria efa tsy mety intsony ny fotodrafitrasa amin'izao fotoana izao satria raha fotodrafitrasan'olona 100 izy tamin'izany andro zany zao efa arivo ny miaina amin'ilay izy dia tsy mazaka ntsony mihitsy ny plastika sy ny ina ny tavoahangy plastika sy ny sasety zay tsy napozina koa ny nisy iny amieny tsotraka an'izany dia hitanao hoe tsy mazaka n'ilay fiainan'ny vahoaka amin'izao ohatrany zany fotodrafitrasa dia mikasika io lakan-drano Andriantany io hatrany efa misy ny fanadiovana tanterahana eny toerana isan'andro mialohan'ny vanim-potoanan'ny orana na izany azy mbola misy hatrany ny manary fako eo amin'ity lakan-drano ity vokatry ny fanadiovana nataony teo anivon'ny Apipa mihena ny faharetan'ny fampidinana ny rano aorian'ny rotsakorana eny amin'ny commune Ampitatafika ny fanamboarana ny lakan-drano izay efa maty no isan'ny asa sy fiomanana ho amin'izay vanim-potoanan'ny orana izay
Niezaka avy amin'ny commune sy ny fiarah-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka sy orinasa tsy miankina no isan'ny loharano na ahafahana nanao ny asa. Ankoatr'izay, eo ihany koa ny fanomezana asa ireo mponina eny amin'ny commune. Ny atao eto zany ny amohana an'le rano avany ivoaka katy Ambohidrafotsy satria zany le rano avary amin'ny tanàna iny no avoaka. Sy ny kanaly foana taloha fa totitra dia tsy norarahin'ny fanjakana fa zao zany zao vao mientsika ny commune. Tamin'ny tsy vita lakan-drano ity dia na le rano afahana mamboly ary tsy misy nefa noho ny nataony ezaka zany dia nitantarina ilay izy mba afahana rano mba afahana mokatra tsara. Efa miroso amin'ireo asa fanadiovana sy fanamboarana lakan-drano ihany koa ny eo anivon'ny commune Ampitatafika amin'izao fotoana izao. Mihena vokatry ny asa ataon'ny commune sy ny fokon'olona ny faharetan'ny rano mijanona amin'ny tanety. Ny tena resaka hoe fahavaratra moa dia orana zany no resahana ao anatiny. Anisan'ny hoe fiomanana dia isataona ny commune Ampitatafika aloha dia miomana foana ary voapirofo amin'ny asa eny ny lalana lehan'ny rano zany hoe nitatatra zany. Fanadiovana ny tatatra ao anaty tanàna aloha zany tena manamafy mihitsy zay rehefa alohan'ny tonga amin'ny fahavaratra. Ankoatran'izay dia misy tatatra tamin'ny anjara andraikitry ny atao hoe fanjakana foibe na ny travaux publics kokoa manao azy fa nefa ataon'ny commune Ampitatafika. Ankoatry ny tondra-drano, mbola olana ihany koa ny fihotsahan'ny tany rehefa vanim-potoana fahavaratra. Ireo mponina eny amin'ny faritra avo matetika no tena lasivatra amin'ny tranga tahaka ireny. Ny commune Antananarivo renivohitra no tompon'andraikitra voalohany amin'ny fanaraha-maso ireo tany sy trano ahina hiotsaka na hirodana. Fahaizana mifehy drafim-panazariana no takiana amin'ny fitantanana an-tanàn-dehibe tahaka ny tanàna Antananarivo. Ny olana eto amintsika nefa ny resaka politika no mibahan toerana kokoa amin'izay fitantanana an-tanàn-dehibe izay. Ny Antananarivo dia fananana foana ny plan stratégique na drafitra paikady hoentina miaro azy amin'ny resaka tondra-drano. Dia zavatra tena atahorana nefa dia izao hoe sarotra nampiatra an'io noho n'ilay teneniko teo hoe fitombonimponina be loatra. Rehefa tsisy toerana mena ny olona dia manao foana. Dia ny olana ara-politika koa ny ngezana eto teo Antananarivo ilay zay dia tsoriko zay hoe clientisme politique isaky ny fifidianana dia tsy samy manapa-kevitra mpitondra. Dia mitombo foana ilay olona manao tsy fanara-dalàna hatramin'izay. Miteraka fahasarotana an'izay mpitondra ty ariana ary mihasarotra ihany zay. Mila volonté politique izy fa sahiana lehibe io resaka io. Ka io tsy ananakavana amin'izay fanapa-kevitra mety ho raisina. Ilay paikady dia iarovana amin'izay misy hatramin'izay fa tsy tanteraka be. Amin'izao fotoana izao ny vahaolana ao Antananarivo zany tonga dia mazava hoe resahako teo hoe mifandray ny resaka fitantanana ny resaka tondra-drano sy mety fitantanana ny fanadiovana eto Antananarivo amin'ny resaka urbanisation na resaka fanajariana amin'ny ankapobeny tanàna Antananarivo lehibe. Mifamatotra ny fitantanana lemaka Antananarivo ato anatiny na anatin'ny CEA amin'ny fanajariana ireo tanàna manodidina ivelany. Dia zay mahatonga an'ilay hoe tsy afa-miala intsony zany Antananarivo amin'ny fametrahana zany vina ny Grand Antananarivo na Antananarivo lehibe zany. Isan'ny toerana iray famezivezen'ny olona maro ihany koa ny tsena amin'ny andavanandro. Misedra olana ihany koa nefa ny ankamaroan'ny tsena eto andrenivohitra rehefa vanim-potoana fahavaratra. Ety amin'ny tsena Andravoahangy, sahirana na ny mpivarotra na ireo olona tonga miantsena rehefa avy ny orana noho ny fotaka sy ny rano. Tsy maintsy misy ihany koa nefa ny fepetra raisina manoloana ireo karazan'entana mety hiteraka loto-betsaka eny an-tsena toy ny voankazo sy ny legioma. Tao ao ny ankamaroany izay misy mihitsy ny tsy ahafahan'ny mpiantsena midina miantsena noho ny fotaka mandreva. Ao koa nefa zany ny dia vokatra zavatra izay zany dia efa niezaka moa ny tatanivon'ny tsena toy ny tetsy amin'ny étale zany zao namboarina ny lalankely natao pavé dia nisy ihany koa zany fanatsarana ny tsena toy ny ezahana mba nasiana tafo ny toerana izay tsy ahafahana manatanteraka ny asany fa ny mpivarotra. Vola avy amin'ny alalan'ny latsakemboka ataon'ny mpivarotra aloha hatreto no ahafahana manamboatra sy manatsara ireny karazana fototra-afitrasa ireny. Tsy misy kosa ny fanampiana avy amin'ny fitondrana foibe. Tsy ny eto Antananarivo ihany anefa no misedra olana rehefa vanim-potoana ny fahavaratra. Misedra fahasahiranana ihany koa ireo any amin'ny faritany, indrindra eo amin'ny fampiasana ny lalana sy ireo fototra-afitrasa vaventy.
marina tokoa zay fa agnisan'ny faritra be orana ny faritany Toamasina tena atao hoe faritra zone cyclonique zany teny Toamasina zany aloha rehefa tonga fahavaratra dia ohatra hoe ny rano miakatra dia miakatra ny rano eny hatramin'izana rano ny renirano moa fa tsy ferana amin'izany lasa dobo-drano daholo ny toerana maro ny lalana maro tapaka ohatran'ny commune zay misy anay moa anatin'izay indrindrandrindra amin'le lalana zay zany misy arany lalana satria ny ankamaroan'ny lalana lalantany dia nohon'le tany koa moa Toamasina malemy ny tany dia vao mahay ratsy ny lalana amin'ny fotoana fahavaratra matetika zany dia tapaka ny famovoizana ny fiatrehanan'ny fahavaratra any aminay zany amin'izao dia ny tomobile mampitohy ao amin'le district sy any amin'ny commune moa dia tracteur ary ny frein tracteur amin'izao fotoana zao dia 1000 alina ny location moto 20 alina be zao ale zany hoe enina sy ray zany le retour zay vao tonga any Manga du Sud eo amin'ny district ary dia eo indrindra no naheranay satria tena fahavaratra zao ary sahirana ny olona vezivezena ho an'ny renivohitra Antananarivo manokana ny fampiarana ny drafim-panazariana no isan'ny vahaolana manoloana ireo fahasahiranan'ny mponina amin'ny vanim-potoana fahavaratra tahaka izao mitakezaka fotoana maro sy teti-bola matanjaka ny fanatanterahana io drafim-panazariana io amin'izao fotoana izao efa misy ny famatsim-bola avy amin'ireo mpiara-miombonantoka amin'ny Madagasikara amin'ny fanatanterahana ireo vinam-panazariana ireo ankoatra n'Antananarivo anefa isan'ny jerena akaiky ihany koa i Toamasina izay tanan-dehibe faharoa eto Madagasikara ao ihany koa Fianaran-tsoa Toliary ary Antsiranana miankina betsaka amin'ny fahaiza-mitantana sy ny fahasaina manapa-kevitra no ahafahana miomana manatanteraka ireo vina ao anatin'ny taona maro vina izay entina hisorika ireo loza tondra-drano ny fiotsahan'ny tany rehefa fotoam-pahavaratra tahaka izao na izany aza tokony ho samy tompona andraikitra ny tsirairay indrindra fa eo amin'ny fitandronan'ny fahadiovan'ny tanàna dia izay no entsika mamarana ny fandaharana ho amin'ity androany ity azadino azonao tao ny mijery ity fandarana ity ao amin'ny tranokala TV tebika Cool tebika MG azonao atao ihany koa ny maneho ny hevitrao amin'ny page Facebook ny Cool TV FM mametraka ny veloma mahafinaritra ao amin'ny manaraka indray veloma toboka